Loza mitatao an'nyponina manodidina eto amin'ny fokotany tsara rano ambony. Ity potoany jirama ity satria efa simba tanteraka ny vodiny ary efa mitongilana izany raha ny fahitana azy teny an-toerana. Misy ny antsoava ataony revokin'olona eto ny manodidina mba hijerena akaiky sy hitondrana fanamboarana an'ity poto ity. Ity poto amin'ny tsara rano ambony ity zany tena fa mampatahotra anay mihitsy raha ny tena marina. Raha atao fandriana efa kely sisa mitana azy ly dia menjera. Tokony zany misy mila fanamboarana piasa jirama zany tokony mba mijery an'io akaiky fa zay tena matahotra mihitsy mandalo amin'ity satria zay manana ankizy be dia be eto mpandalo sanatria ampidoza ty raha ohatra ka hoe tsisy fanamboarana fa mbela amin'izao fotsiny. Fa nisy na plaza ihany fa tsy fantatra lelana plaza aloha. Efa afrina ry zao. Zio zany tamin'ny larobia rivotra be iny. Dia efa nisy filazana ihany ireo teo hoe ohatrohatra zao dia ho avy zay hozy izy ireo fa hatramin'izao ireo mbola tsy tonga. Tsy fantatra anay hoe ahoana le tena tsy haina mbola mandala manamboatra anay faritra hafa aloha zareo vao makaty tsy haiko fa raha tamin'ny larobia rivotra be iny zio efa ohatran'io dia. Zay zany manao tatitra amin'ny jirama amin'ny resaka poto eto tsarana ambony eto amin'ny croisement fa miareraka be le poto zany atahorana amin'ny vezivezen'olo lalan'olo sanandro tiky dia atahorana sao dia anjara amin'olo izy ty ka tarina amin'ny jirama zany mijery makasika anazy ty. Tapaka nandritra ny fandalovany andro ratsy farany teo iny ihany koa ny vodimanga lehibe tsy lavitra ny toerana misy ilay poto teo. Misaka-ndalana tanteraka izany ary tsy misy nanala hatramin'izao. Ny andro ratsy izay nandalo teto amintsika ny larobia riva no tapaka ty kakazo anankiray izay mibahan-dalana ety. Tena loza be mitatao an'ny fiarahamonina ilay izy. Efa niantso jirama zay satria ny fil mirozaroza amin'ny tany. Zay moa niezaka ny vahoaka nampiakatra azy ambonimbony. Efa niantso ny jirama, efa au courant ny jirama, efa au courant ny pompier. Fa tsy hainay hoe inona ny tokony ataonay mahakasika an'io hazo io. Satria sarosarotra ihany ny maka-lia satria nahazo ambonimbony toerana. Fa rehetra izy io ambanimbany dia efa mba afaka nisy tanora tokony nanao azy io fa tsy vitan'ny tanora io satria niantona ambony ilay izy ny aina koa zava-dehibe ka sao dia manahirana fa aleo ny tompon'andraikitra no manao ny asa. Andrasana ny fandraisana an-tanana ataon'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny izay voakasika reto loza manantanana ny mponina eto amin'ny fokotany tsara rano ambony reto.